Andriamatoa Randrianarisoa Mirindra, izay no vahinintsika eto anio. Ya ya. Fa rehefa izay ny fomba irezahantsika azy dia tsy le araka le fomba andraisantsika azy izy fa aleo tonga dia tsorina amin'ny lala mahitsy mizotra makany makany le hoe Bolo. Bolo. Salama Bolo. Salama tompoko, salama daholo a, ny any an-tokantrano n'aiza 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 mino mijery. Bolo ve tsy ohatran'ny hoe gaigaigy zany? Hein? Tsy ohatran'ny hoe gaigaigy zany ve Bolo? Za ohatran'ny gaigigagy ihany indraindray a, fa rehefa le misy manondranondrana ireny de zay vao tena gaigy. Mivadika gaigy mihitsy ao fandaharana ao. Zao aloha an, tiako manamarika amintsika rehetra any an-tokantrano any fa azontsika atao no mifandray mivantana aminay eto amin'ny plateau a, mandefa ny fanontaniana izay tianareo apetraka na ny resaka momba ny Bolo na ny resaka momba ny jeu vidaka rehefa avy eo dia azontsika atao avy hatrany satria misy lalao ihany koa ataontsika miaraka rehefa avy eo. Fa mikasika ny Bolo aloha dia hoe i Bolo a, mpanakanto ve Bolo sa mpanatsafa ve sa mpanamaina? Réponse B, C, A marina daholo. Marina daholo, mahazo loka ianao rehefa avy eo fa eny e, raha Bolo mpanakanto e. Za efa tamin'ny talohan'ny 2007 tany aho zany no 2007 no nanangana groupe tao Ambohimanarina tao. Fa tao alohan'izay efa manoranoratra, nahazo ordinateur de mi-installe logiciel de mamoromporona feon-kira ao de nasiana texte de mandrak'ity ny androany tsy niala le izy de zany hoe mpamorona mihira mihitsy aho zany taloha e, ndetombohako moa zany fa tsy hoe taloha fa hatramin'izao aho mbola mihira. Fa manino zany Bolo zany tsy na misy zao ohatran'ny hoe teny Ambondrona teny le izy no niforona de zay ny anah de tokony hoe tarika Ambohimanarina. Tamin'ny mbola kely aho zany rehefa tena mitomany, tomany hono aho tamin'ny mbola kely, sarotra ampanginina be. Fa vao andefasana film Bolo, tonga dia mangina. Zay Za zany zany tsy miraharaha an'i Van Damme fa Bolo ihany ny anah no jereko. Zay zany ny valin'io le fanontanianareo any an-tokantrano hoe fa inona zany no nahatonga an'le Bolo e? Zay ny Satria izy valiny. a vao mahita film izy hoe Bolo De de zay tonga ry de zokinay ry dadafara rehetra rehetra iny de efa napetaka hoe Bolo e, le nono mihetsiketsika iny ihany tena tsy haiko raha me Ie, hita tsara. Marihana fa dia mihetsika tokoa ny nonon'i Bolo amin'izao fotoana izao. Sady izy vao avy nampiaka nono mantsy teo. Mahatoska tsara io, mahatoska tsara io. Ndao aloha tsika misy horonantsary kely anankiray ity dia tohizantsika ny resadresaka rehetra. À nos jours. Salama tompoko manasa anao amaky anty kahie vaovao kahie vaovao Classe baka mifantoha mandraisa penina mahaiza mihaino dia mianara tsara Salama tompoko. Les relations internationales, d'une manière générale, sont des relations entre les États qui peuvent exercer des influences sur l'histoire du monde, à savoir URSS et USA. Resaka relation internationale dia midika hoe resaka deuxième guerre mondiale. Ramose za mba te hivoaka saika hiera, mipetraha aloha sao tsy maheno ny vokatry ny guerre. Pertes humaines, conséquences démographiques, 50 millions de morts, tena ra nandriaka, ny antsasa-manilan'izany dia sivily an'arivony naratra, zaza amam-behivavy tsy manan-tsiny. Hita fa be loatra ny lehilahy maty, nisy déséquilibre noho izany ny isan'ny lehilahy sy vehivavy. Ady namonoana olona be indrindra ny deuxième guerre, mila resena tsinona ny adversaire. Tany URSS, 20 millions de morts. Tany Pologne, 6 millions de morts. Tany Allemagne, 5 millions de morts. Tany Japon, 2 millions. États-Unis, 300 mille morts. Perte matérielle, conséquences économiques, navesatra amin'ny perte ho an'i Europe noho ny faharetan'ny ady, indrindra ny daroka bomba, lalana, orinasa, trano sy tanimbolim-bahoaka. URSS, Pologne, ireo no tena voa. Allemagne, Japon voadaroka bomba ihany koa. Tsy voakasiky ny bomba nisy tany anankiray. Iza ary raha fantatrao? Etats-Unis izay. Choc moral na consequence morale, nampihemotra ny hasin'ny olona ny deuxième guerre mondiale. Nitotongana ny feon'ny fieritreretana. Habibiana tsy laitra eritreretina. Torture, massacre, génocide des juifs, les camps de la mort, l'emploi de l'arme atomique, bombardement aveugle des villes, nampitondra faisana ireo civils. Conséquences géographiques pour l'Europe. Ny angeza ny URSS. Elle s'agrandit vers l'ouest. Zany hoe pour renforcer sa domination, elle a dû conquérir les territoires avoisinants. Ho any Asie de nanjavona ny empire japonaise. Le Japon a perdu la Corée et la Formose. Clash bac fa tsy clash terminal. Bac bac e, manala bac daholo ny terminal rehetra A, B, A, C, D. Teknika koa ary misy. Fa etsoandro le rony le matière technique satria miara-miasa amin'ny artiste be dia be zay am'zao. Inona kay no mahatonga an'le, inona mahatonga ny Bolo hoe ohatr'ireny ny fomba fipasena an'le fandefasana an'le hafatra zany? Tonga de mahay lesona daholo zany le olona am'zao? Ein, tsy tadidinao nga le tamin'ny mbola kely hoe raha ohatra ny fahaizanao an'io hirahiranao io ny fahaizanao an'ny lesona, io ary izy io de haninona am'zay ary. De ma- de mahay. Mahay Raha am'zay. nasiana classe CEPE de mety afaka finaiko Bolo. Afaka sixième. Afaka sixième. Tokony nasiana classe CP kosa. Ah, be be dia be mihitsy no mangataka asio classe CP, asio classe be dia be. Vola atao be dia be. Ary inona indray mikasika ilay hoe basy gasy? Basy gasy indray io collectif ana artiste ngezangeza zany io, zany hoe efa artiste tany am'zay nalehanay tany zany zay fa misy mpanao, misy mpaka sary ao, misy mpihira ao, mpitendry rehetrarehetra, misy mpanao beatbox, misy manao slam, de mitambatra ho collectif anankiray zany zay. Misy De ka- manao misy kalaky ao de misy poleta tsara fahana ao de misy Ka zay mihitsy le basy gasy zany en référence am'le réalité eto an-tanàna mihitsy hoe re- hoe basy vita gasy e, le tifirana, basy vita gasy mihitsy le tifirana. Inona moa zany fa ny fantsifantsy ny rima sy ny sy ny hira Rima? no fitaovana. Sa hoe rina? Rima. Rima ka. Rima, ay gaga mantsy. Ah, de io sary io zany zao, zay zany zao le izy io. Ty zao ein, ty zao clip ny basy gasy a, montage photo an'i Rija Solo ty. Rija Solo no naka an'le sary, izy zao sady photographe zao zokiny mitendry gitara koa izy anatin'le basy gasy. De sary eraky ny mitantara ny ny eran'izao tontolo izao Madagasikara satria tsy ny gasy koa tsy eto Dago ihany no misy gasy fa eran-tany misy gasy be dia be re. Inona zany no tena ataon'le basy gasy zany misy hoe vondrona de hanao fampisehoana? Manao hira, manao hira tamin'ny 25 juin zao zay nanao tao amin'ny coup d'état tamin'ny sab lahady, lahady. Lahady alina. Ko tsy Lahady. niteny? Hein? Ko tsy niteny? Efa niteny zay, efa niteny zay tao amin'ny Nahafantatra an'izany ve ianareo? Za nahafantatra. Tao Ah, ka nahoana amin'ny tsy nataonao tao anatin'ny Teny agenda za finaiko culturel? teto. Teny ve izy? Ay, azafady ary. Nikina be ny coup d'état tao. Tonga Le izy zany tout ça tout zany filazana an'le mozika mikasika amin'ny rehetra manao ohatran'ny somary raga zay, manao rap, funk, musique urbaine en général zany fa Ary tsy manao vakodrazana? tiany manao entrée an'ny ny intro an'ny deuxième partie zao basy gasy ny atao amin'ny coup d'état mandroso de mipetrapetra tandritandre amin'ny ankizin'ny lahy fa sao de kôtikôtindry zalahy rimbarara isorto mpanakorotana mivoaka basy gasy andro mipopoka tonga pirehatra jiro kapoka. Ii! Yes! Ary nahay nitsatoka ianao fa nanao hira Ah, gasy tonga mihitsy zay tao. Hira gasy ohatrohatran'izany le fandehany. Fordum. Fordum. Zay moa fiantsonay ny Fordum. Fa ino za cadeau za vorodom. F Vorodom. ka F. Ya. Sao de téléphone io a. Io misy hafatra kely ho an'ny Bolo hoe tena mba andefaso clash BEPC hono izy hoe tena misy eo de io koa misy mangataka hoe zakany ankizy kely zany clash CPE zany. Ah? Zakany ahoana? Zakany. Fa Bolo ve io nefa manambady? Efa mamofona. Fa mamofona. Eny koatra ty mihitsy a. Fa mamofona e, fa any izy zany, efa izy zany no vadiko a. Fa mbola tsy mbola De tsy raisiny eo sérieux ihany ve maso- nefa le izy? Hein? Raisiny sérieux ihany? Raisiny sérieux ihany. Taloha leo ihany izy le isaky ny mihetsika selfie fa mandeha eny an-dalana de tsy de leo ihany izy tamin'ny farany zao izy efa zatra. Ary Izy ivelany reny, ihany. izy Eh, reny lasa nataony izy ilay de avelany selfie, eo. izy reny nataony ilay andao Ka zay selfie ty, mihitsy, vadin'i miavaka Bolo ery selfie izy. selfie. Ah? Ary ahoana garçon, Bo- selfie. ary izy ve Bolo en solo sa Bolo solo misy mihitsy satria tany any le tomboka nanao hira de raha nanganangana groupe tao Ambohimanarina tao araky le Tarika Ambohimanarina. Mahay mitsatoka mihitsy Izy ianao ke bandina hatramin'izay, Ambohimanarina? hira gasy. Le teraka tao Ambohimanarina tao Antanety any teraka. Bevoka anahy zany Rabofy mamanay a de Ah, de tao any lehibe 18 taona tao Ambohimanarina tao mipetraka tao any lehibe nahita ny fiainana Ambohimanarina rehetrarehetra. Zay zay vao nifindra tany amin'ny 18 fa ohatran'ny efa hitahita amin'ny Bob Spain angamba hoe Tady hoanina any Alao izy zany a, manatokatona. Dada sy mama. De ahoana avy ny fandehan'le inona avy ny projet zany am'le Projet zany Bolo a, manana hira hirahira karazarazany mangidigidy sira ohatr'ireny vaovao ataoko ireny ihany zany. De misy sipa manidina zay ny titrany, misy anao ny anao, misy vata be zay a, de hira efa elaela ihany reo zany no noraisiko feo. De raha ho ataoko album le izy manjary ohatran'ny lasa tsy mety fa aleo ohatran'ny hoe manao sélection ana titre milailay fotsiny ve de ohatran'ny tsy zay fa le album fa mila le album mila hoe cohérent zany, mila mifampitohy zany le tantara e. De alefako ao ho ataoko anaty kapila anankiray zay hirako hatramin'izay zay, de ho zaraiko fotsiny, asiako mety any faraparan'ny taona any de ho zaraiko fotsiny, de ny album am'zay no amidy avy eo angamba. Za zany rehefa mijery an'i Bolo sy rehefa mihaino an'i Bolo, de lalin-tsaina be Bolo. A? Karaha tsy zany ve izahay classe bac? De ny fanontaniako de zao hoe Bolo zany tena mamaky boky be mihitsy sa ahoana ny tena Isan'ny zavatra Mandalina be. vakiko aloha ny boky e. Isan'ny isan'ny zavatra vakiko ny boky a. Ankoatra ny sipa. Ankoatra ny face, Facebook. Ah. Mamaky Facebook. Ah. Fa zao aho vao miverina zao ny ankizy indray zao no tena nanome namerina an'izay fitiavako mamaky boky zay fa taloha aho namaky zany. Tamin'ny andraandra teny Ankatso teny nanao sociologie de tany nanao de talohan'izay koa. Tintin rehetrarehetra reny voavakiko daholo. De le de am'zao indray vao miverina ny fitiavako mamaky boky. De fa tsy de tena hoe mamaky be trop fa mijerijery blague amin'ny internet no tena tiako. Ao ary misy an'le hoe anao ny anao alefantsika kely ahafahan'ny Bolo mivoaka rehefa avy eo raha ohatra ka hivoaka Bolo. Mbola tsy vonona? Bon, mbola tsy vonona le anao ny anao fa sao de tonga de ataovy live kely eo ary le anao ny anao. Atao live kely ve? Ah, live kely. Ao, isa, roa, un, deux, trois. Zay mba te hanakarena, mba te hanakarama, ampiasa sinoa ve zay sa ampiasa karana? Tô mandetika firenena ndraindray, raha-panjakana fa ny tsy mahay manao sonia mpino tsy mahay manao lalàna. Zay zao te hamboly hanamaitso tontolo, tsy hoe gasy miala bal zay fa gasy miala voly, mandrapafotsy volo, mahay mitady voly, tropical tsara ny any ambanimbany volo. Oh, oh. Anao nenao anay nenay, anao nenao anay nenay, anao nenao anay nenay, anao nenao zay zay. Mazava be kely izy, nareo anareo nenay anay nenao anao nenay nenay, stop stop eny ihany. Ataovy zay revinareo fa zay koa anao ny revinay. Zay koa anao zay midi magnifique miaraka amin'ny Bolo. Mety be zany. Mety be zany. Amen. Amen. Alléluia.